Very andiny soratra masina isika Samuel faharoa toko fahaefatra ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo. Samuel faharoa toko fahaefatra ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy maintsy maty isika ka ho tahaka ny rano raraka amin'ny tany izay tsy azo rofina intsony. Ary Andriamanitra tsy mizaha tavan'olona fa mihevitra izay fomba tsy hanariny ilay noroahiny. Ankeo dia nisy fanambarana andro vitsivitsy izay tsy maintsy ho atrehana araka ny voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra. Anankiray amin'ireny ny fihavian'i Jesosy Kristy, anankiray koa ny fiatrehana ny fitsarana. Fa amin'ity hariva ity ny horesahana amintsika dia ny tsy maintsy hiatrehany tsirairay avy ny atao hoe fahafatesana. Ny Baiboly dia milaza fa tsy maintsy maty isika. Izany dia midika fa zavatra tsy azo idovirana, fa rehefa mety ho manam-pofinaina dia tsy maintsy handalo fahafatesana. Na kely izy, na lehibe, na antitra, na tanora, na lahy, na vavy, dia tsy maintsy maty hoy ny Baiboly, ka ho tahaka ny rano raraka amin'ny tany izay tsy azo rofina intsony. Soratra masina dia milaza hoe ao ny andro ahaterahana ary ao ny andro ahafatesana. Ary koa ny Baiboly, ny andro ahaterahana tsy mahaleo ny andro ahafatesana. Ilaza kely fahatsapana aminao fon'izay mbola kely dia fampiresaka moa ny samy ankizy. Dia izao foana no zavatra ambany marihana tamin'izany. Mba jereo nge ny tananareo hoe felatanana ohatran'izao. Eto amin'ito felatanana ito misy ohatran'ny soratra faritra mazava tsara mihitsy hoy izany izay samy ankizy. Dia raha vakina dia ohatran'ny hoe tarehan'ny soratra, tarehana litera M no hita eo amin'ny tanana. Dia hoy ny fifampiresaky ny ankizy hoe ny dikan'io hony dia hoe mety maty, na ihany koa amin'ny teny frantsay hoe mortel. Zany moa dia resaka teo anivon'ny ankizy ihany, nefa misy fahamarinana finosiny araka ny soratra masina. Hatramin'izay tokoa, hatramina mbola kely anay niresadresaka an'izany, dia hita teo amin'ny fianakaviana izany atao hoe fahafatesana. Maty ny lehibe, maty ny ankizy, maty ny tanora. Ny siansa sy ny teknôlôjia amin'izao androntsika izao tena mandroso fantatra mihitsy. Elanelam-potoana lavitra dia vita ao anatin'ny ora vitsivitsy monja. Mihitatra ny andro iainan'ny olombelona, fa zao amin'ny farany tsy maintsy maty ihany. Dia ty ambonin'ny tany misy lehilahy ankiray antsoina hoe Metusela. Izy io no naharitra sy nateza indrindra, nahatratra 780 taona ny andro ny ainany. Ela zany, siècle maromaro zany. Zao anefa
taorinan'izany fotoana naritra izany dia maty any izy fa tsy maintsy maty isika ho ny soratra masiny ary tahaka ny rano raraka amin'ny tany izay tsy azo rofina intsony. Ny olombelona sy ny biby dia samy hafa. Ny biby dia mivelona amin'ny zavatra kehitiny ihany, fa ny olombelona kosa hafa misaina ny hoaviny. Ny safiditsika anio no mametra ny toerana isy antsika rahatrizay. Fanontaniana mipetraka dia izao, ao aorianan'ny fahafatesana ve mbola misy karazana fiainana, mbola mahatsiaro tena ihany ve ny olombelona, sa kosa ny fahafatesana dia karazana toromasy tsy manam-pahataperana intsony, vita hatreo ny momba ny fiainana manontolo. Ny baiboly dia milaza fa misy fiainana akoatra ny fahafatesana, ary raha ohatra misy fiainana any akoatra ny fahafatesana, mbola misy fahatserovatena any ambadika izao fiainana izao, dia izany no anisan'ny fanontaniana tokony hipetraka ao anatintsika tsirairay avy. Fanontaniana goavana hoe raha afaka 50 taona androany moa aiza ny mety toerana isy ahy? Raha afaka 100 taona aiza ny toerana isy anao? Raha mbola hitoy afaka 10 taona, raha voalaza fa isy fiainana ao aorianan'izao fiainana izao, aiza ny toerana misy ahy sy ny toerana misy anao? Raha ohatra tsy misy fiainana any akoatran'izao fiainana izao, Paoly apôstôly dia nilaza mazava tsara, raha eto amin'ity fiainan'ity ihany no anatenantsika ny Kristy dia mahantra indrindra ny olona rehetra isika. Ary misy fitenenana aza manao hoe andeha isika hihinana sy hisotro fa raha ampitso dia ho faty. Da hitovy ihany tsinona ny fiafaran'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy. Tsy misy zany antony tokony hivavahana, tsy misy zany antony tokony handaniana fotoana aty an-tranon'Andriamanitra. Ny feo amin'ny fieritreretan'ny olona fotsiny anefa, fa mbola akao amin'ny baiboly tsika, ny feo amin'ny fieritreretan'ny olona fotsiny dia efa manambara fa misy fiainana ao akoatran'izao fiainana izao, ao ambadiky ny fahafatesana. Mamitaka ve izany feo amin'ny fieritreretan'ny olombelona izany? Ny biby ry havana dia manana ny antsoina hoe instinct, ary io instinct io mitarika azy ary tsy mba mamitaka. Manam-pahaizana dia mandinika ny fiainan'ireny pigeon voyageur ireny, na dia alefa any amin'ny toerana lavitra dia lavitra ary izy, na amin'ny andro alina azy, entin'ny instinct izy dia tsy maintsy tafaverina ao amin'ny toerana misy azy. Tsy mamitaka mihitsy ny instinct ny biby. Maika fa ny feo any fieritreretan'ny zanak'olombelona tsy mba mamitaka izany. Misy karazana trondro antsoina hoe saumon any an-dranomasina any. Izy ireny dia avy any amin'ny ranomamy ny androany dia lasa any amin'ny océan Pasifika izy, amanarivo kilometatra maro. Fa zao rehefa ho faty zany trondro saumon zany dia entin'ny instinct makany amin'ny toerana izay niaviny, nakany amin'ny ranomamy izay niaviny, dia manavatsava ny ranomasina izy, manavatsava ny riana sy ny rian-drano sambikina amin'ireny, ary alohan'ny hafatesany dia tsy maintsy tonga any amin'ny toerana izay niaviny izy, any no hiterahany ary any koa no hafatesany any amin'ny ranomamy izay niaviny. Tsy mamitaka mihitsy ny instinct-ny biby. Ary ilay feon'ny fieritreretana ao anatintsika olombelona ao fa hoe misy fiainana ao akoatran'izao fiainana izao, tokony mba ho heverina zany zava-dehibe zany, dia tsy mamitaka na oviana. Raha mijery ny fiainan'ny zavaboary isika, ianao moa mba efa nahita ny fiainan'ireny lolo ireny. Izy ireny ny androany fanday mandady amin'ny tany, ohatrany mahatsiraviny
ohatrany mampatahotra dia mikisakisaka amin'ny tany eny izy dia mananika ravi-maitso mianika amin'ny hazo zao ny zavatra mitranga misy fotoana hipetrahany hiantonany eo amin'ny sampakazo anankiray dia miodikodina eo izy mamela hiantsona amin'ny teny frantsay hoe cocon na chrysalide dia mifono ao izy ho an'ny olona izay mijery fotsiny ivelany dia hoe maty vita hatreo ny fiainan'ilay fanday zao anefa afaka andro vitsivitsy rehefa avy niantona tsy nietsika teo tsony ilay cocon dia misy metitra titra ary nivoaka avao sy ilay fanday mahatsiravina intsony na mandady amin'ny tany mirefarefa fa lolo mahafinaritra manakopaka ny elany makeny mirivotry ny abakabaka zany zava-boary zany dia manambara amintsika fa ao aorianany fahafatesana misy ny atao hoe fiainana. Ny apôstôly Paoly dia nilaza any amin'ny epistily ny voambary ozy ny voan-javatra rehetra dia raha voafafinao ireny tsy maintsy maty aloha ozy tsy maintsy maty aloha zao anefa ao aorianan'iny fahafatesan'iny iny fahalovan'iny no hitiriny ny zavatra maniry indray hivoahan'ny fiainana. Misy fiainana akoatran'izao fiainana izao ao ambadiky ny fahafatesana. Materialista tarikir Karl Marx ambaka ny karazany dia milaza fa ny feo amin'ny fieritreretan'ny olombelona ao anatin'ny atidohany ao ka rehefa maty ny olombelona potika ny atidohany dia vita hatreo kosa ny momba ny fiainany manontolo tsy misy fahatserovana intsony. Joba lehilahy endry ao amin'ny soratra masina dia nilaza andengeo jerentsika ny Joba 7:20 andininy 5:20 sy 9:20 Joba 7:20 5:20 sy 9:20 kanefa fantatro fa velona ny mpanavitra ka hitsangana eo amin'ny tany izy amin'ny andro farany ary na dia ho simba ny kankana azy ny hoditry ity tenako ity dia ahita n'Andriamanitra amin'ny nofoko aho. Eny izaho no ahita azy ary ny masoko no ahita azy fa tsy olon-kafa efa maty faniriana ny voko ato anatiko. Arak'izany tenin'ny lehilahy an'Andriamanitra ao aorianany fahafatesana ozy na dia ho levin'ny kankana azy ny nofony dia ahita n'Andriamanitra izy. Zao dia hijery andiny soratra masina isika fa tena misy ny fiainana akoatra ny fahafatesana. Ny Baiboly dia milaza fa misy karazana fahafatesana anankiroa: ny fahafatesan'ny olona marina, fahafatesan'ny olona masina, ary etsy andanin'izany kosa ny fahafatesan'ny ratsy fanahy. Baiboly dia milaza fa ny tenantsika vatana sy fanahy. Rehefa maty isika io vatantsika io mihetsiketsika io dia hiverina mivovoka izay nanamboarana azy. Fa ny fanahintsika kosa, ny fanahintsika dia mbola mitoy ny velona ary mandeha amin'ny toerana anankiray izay efa nanamboarana azy. Jesosy indray mandeha dia milaza jerentsika ny Mateo 10:20 Mateo 10:20 ary aza matahotra izay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra izay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny elo. Ary aza matahotra izay mamono ny tena ozy nefa tsy mahay mamono ny fanahy. Zany hoe ity tena ity dia mety ho faty, mety ho vonoina, fa ilay fanahy ao anaty kosa tsy mety maty. Ary aleo matahotra izay sady mahay mahavery na ny fanahy na ny tena ho any amin'ny elo. Tsarotsika tsara ny tantaran'ilay jiolahy rehefa niantona teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy.
nisy jiolahy anankiroa napetraka, ny ray teo akavanany, ny ray teo akaviany. Lay anankiray teo amin'ny ilany a dia nilaza manao hoe raha zanak'Andriamanitra ianao ozy mateny Jesosy dia vonjeo ny tenanao sy izahay. Tena nantsika azy kosa ny namany, tsy matahotra an'Andriamanitra ve ianao ozy na dia samy voaheloka ohatran'izao tsika, isika nge dia mandray ny valy ny helokitsika fa io lehilahy io kosa tsy mba nanao izay ahafaty azy. Jereny matsy Jesosy tena tony miatika an'izany hoe fanomboana amin'ny hazo fijaliana zany. Diniany Jesosy mivavaka ho an'ny fahavalony azy ka nanao hoe ray ao mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony. Tena zanak'Andriamanitra io izy. Dia nitodika tany amin'ny Jesosy ilay jiolahy anankiray, tompo ao izy, tsarovy aho rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao. Jesosy namalika nanao taminy hoe anio no iaonanao amiko any paradisa. Afaka fotoana vitsivitsy izy dia ho faty na Jesosy na ireo jiolahy. Jesosy nefa dia nanao fanambarana anio ho faty tokoa ny vatanao, hitahaka teo ny fahoriana sy ny fanantainana, fa anio ihany no iaonanao amiko any paradisa. Dikan'izany dia zao nomboana ry zareo, nolefoniny, novonoina, ny vatany maty tokoa ary nesorina teo amin'ny hazo fijaliana, fa ny fanahany kosa ny toy ny velona. Ary tamin'ny andro izay nilazain'i Jesosy iny, tanteraka ny tenin'i Jesosy, niaona tamin'ny tany paradisa raha lehilahy izay mpanotany bebaka teo amin'ny hazo fijaliana. Tena misy ny fiainana akoatran'izao fiainana izao, akoatran'ny fahafatesana. Raha mandeha dia nanatona an' Jesosy ireo fariseo, ireo sadiseo. Izy ireo dia materialista tamin'izany fotoana izany. Tsy mba mino zany atao hoe anjely, tsy mba mino zany atao hoe fanahy, tsy mino zany atao hoe fitsanganana amin'ny maty. Dia nametraka sy fanontaniana fandrika tamin'i Jesosy izy. Mpampianatra ao amin'ny lalàn'i Mosesy misy filazana hoe raha misy lehilahy manambady ka maty momba, izao aoka ny rahalahiny apakatra andra vehivavy dia amelo maso azy. Ka zao nisy tompo, nisy fito mirahalahy tety aminay, nanambady ny zokon-drindra vehivavy anankiray, dia zao maty io ilay zokon-drindra io. Ko araky ny lalàn'ny Mosesy, ny zandry ny faharoa zany dia manambady andra vehivavy indray, maty koa nefa le faharoa io. Araky ny lalàna ihany, ny fahatelo nanambady andra vehivavy, maty dolo izy fito lahy samy tapitra nanambady andra vehivavy avokoa. Ka raha milaza ianao Jesosy hoe misy ny fitsanganana amin'ny maty amin'ny andro farany tokoa, amin'ny fitsanganana amin'ny maty ho vadin'iza misy fito mirahalahy raha vehivavy, satria efa samy nanambady azy avokoa izy fito lahy ireo. Tery azy Jesosy, ny tsy fahafantaranareo ny soratra masina no mahadiso hevitra anareo. Fa amin'ny fitsanganana amin'ny maty iny tsy mba misy mivoaka ampakarina sy mampakabady intsony, ho tahaka ny anjely iny, ny olona rehetra izay natao mendrika an'izany zavatra izany. Ary ny amin'ny atao hoe fahavelomana, Andriamanitra raha niseho tamin'ny Mosesy dia nilaza taminy hoe zaho no Jehovah Andriamanitry Abrahama sy Andriamanitry Isaka ary Andriamanitry Jakoba, sy Andriamanitra an'ny maty fa Andriamanitry ny velona. Dikan'izany dia zao na dia efa nandalo fahafatesana ary ireo telonahy ireo, Abrahama, Isaka, Jakoba, dia tsy hoe maty mipetraka ao amin'ny tany izy, miafina ao anaty fasana, fa mbola mitoy ny velona ny fanahany any amin'ny toerana anankiray izay nalehan'ny fanahany. Zaho ozy Andriamanitra, Andriamanitra an'ny velona fa tsy Andriamanitry ny maty. Izay mandeha Paoly Apôstôly niatrika ny Filipianina, mponina tany Filipi, zanany ara-panahy reo, dia sanganehana izy. Andeha nge ho jerentsika Filipianina toko voalohany andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo. Filipianina toko voalohany andininy roa amby roapolo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo.
andiny ny faraky amin'ny roapolo ka hatramin'ny fa efatra amin'ny roapolo no vakitika apazava azy. Filipianina toko voalohany. Fa Kristy no antony hahavelomako ary ny fahafatesana no azoko tombony, kanefa raha ny ovelona amin'ny nofo no avokaran'ny asako dia tsy hitako izay fidiko, fa sanganehana eo anelanelan'izy roa aho maniry ala ka ho ao amin'ny Kristy, satria tsara lavitra izany, kanefa kosa ny toetra eo amin'ny nofo no mahasoa anareo kokoa. Ary satria mahatoky izany aho dia fantatro fa hitoetra sy aharika eo aminareo rehetra aho azahoanareo fanosoana sy fifaliana amin'ny finoana. Efa nandroso taona Paoly apôstôly, efa nandalo ady sarotra sy fanenjehana izy, ary nahiditra aponja mihitsy azy. Teo anoloana zany adidy mavesatra izay niandry azy zany, amin'ny mampandroso taona azy, satry mba ho tapitra ny andro na havelomany tetỳ ambonin'ny tany. Ary nanao fanambarana izy, maniry ala aho izy, eo amin'ny andininy 7 ka ho ao amin'ny Kristy, satria tsara lavitra izany. Dikan'izany dia zao, raha avy ny andro izay elany eto amin'izao tontolo izao, ny olona izay manana an'Andriamanitra avy hatrany dia miaraka amin'ny Kristy. Tsara lavitra izany izy, maniry ala aho ka ho ao amin'ny Kristy, satria tsara lavitra izany. Kanefa moa nareo izy mbola mila ny fanapiko, nefa moa ny asan'Andriamanitra mbola tokony hampandrosoana, dia tsy mampaninona ny mbola hitoetra vitsivitsy eto aminareo. Zany rehetrarehetra zany dia manambara amintsika fa misy fiainana ao arinan'ny fahafatesana, fiainana tokony homanina, fiainan'ny tsara fanahy dia makany an-danitra, fa ny fiainan'ny ratsy fanahy kosa, ny mpanota tsy mibebaka dia makany amin'ny elo. Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra fony tonga tetỳ ambonin'ny tany dia nanampy fanazavana arak'ireo andinin-tsoratra masina rehetra izay naseho tamintsika ireo, raha nanao ny tantaran'ilay mpanan-karena sy Lazarosy. Tantaran'ny mpanan-karena sy Lazarosy dia ho hitanao ao amin'ny Lioka 9:12. Ary tsy fanoharana akory io, tsy milaza Jesosy hoe nifanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy manan-karena anankiray, tsy izay, fa tena mazava tsara fahazava nisy no nambaran'i Jesosy ka hoy izy, nisy lehilahy manan-karena anankiray, ny akanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika, ary nanara-po fantatra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Vakitika Lioka 9:12. Lioka 9:12 andininy 7:12 ka hatramin'ny 2:30. Nisy lehilahy mpanan-karena anankiray, ny akanjo volomparasy sy rongony fotsy madinika, sady nanara-po fantatra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Ary nisy mpangataka atao hoe Lazarosy ferena napetraka teo am-bavahadiny, ary nanirim-bahinana izay latsaka avy tamin'ny latabatry ilay mpanan-karena izy, fa ny alika kosa ny tonga ka nilelaka ny feriny. Ary zao no niseho, maty ilay mpangataka dia netiny ny antelo eny tratrany Abrahama, ary maty koa ilay mpanan-karena dia naleviny. Ary ranojalo tao amin'ny elo izy ka niandrandro, dia nahitany Abrahama teny lavitra eny sy Lazarosy teo an-tratrany. Ary niantso izy ka nanao hoe, ry Abrahama raiko, mamindrafo amiko ka irao Lazarosy mba hanomboka ny tediny ratsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsiaka ny lelako, fa fadiranovanao eto anatin'ity lelafo ity. Fa hoy Abrahama, anaka, tsarovy fa ianao efa nahazo ny zavatsoanao tamin'ny andro ny ainanao, ary Lazarosy kosa ny zava-dratsy, fa ankehitriny izy no ampifaliana aty, ary ianao kosa ny fadiranofana. Ary mihoatra noho izany rehetra izany, misy tevana makadiry ajanjonao anelanelantsika, mba tsy afa-mitahaka eny aminareo izay te hiala ety, ary tsy afa-mitahaka ety aminay izay eny. Dia hoy izy, mangataka aminao ary raika, mba irao Lazarosy ankany amin'ny tranony raika, fa manana rahala 5 aho, mba hilaza tsara aminy, fa ndreo mba ho tonga aty amin'ity toeram-pijaliana ity koa izy ireo. Fa hoy Abrahama taminy, manana Mosesy sy mpaminany izy ireo, aoka hiaino ireo izy. Fa ho kosa izy, tsy ry Abrahama raiko, fa raha misy miala amin'ny maty ankany aminy dia hibebaka izy. Fa hoy Abrahama taminy, raha tsy miaina any Mosesy sy mpaminany izy dia tsy ety ino izy na dia misy mitsangana amin'ny maty azy.
naseho an'i jesosy mazava tsara mba ho fantatsika velona rehetra aty ambany masoandro ny zavatra tsy maintsy hitsanga sy mitsanga ao arinan'ny fahafatesana. Mbola voavinavina ihany ny olona rehetra fa jesosy zanak'Andriamanitra kosa toy manarina voaly, toy manaisitra voaly mihitsy dia aseho any mazava tsara ny zavatra mitsanga ao arinan'ny fahafatesana. Eto dia mahita mpanan-karena anankiray isika. Tsy mba voalaza hoe olon-dratsy io mpanan-karena io, tsy misy an'izay ao anatin'ny baiboly, fa teo anatin'ny mpiarabelona taminy filamatra izy, nanana ny zavatra rehetra izy, raha tianao nanana ny confort matériel rehetra izy, ny aina tamin'ny fahalalahana tokoa izy. Zao anefa tsy mba nihevitra fa tsy niteto tany izy, no heveriny fa misy fetra ny fiainana ka tokony ararotina amin'ny zavatra mahasamihafa fahafinaretana ny arena. Fa lay lehilahy faharoa kosa izay ambara eto amin'ny andiny tsoratra masina eto Lazarosy mpangataka ferena napetraka teo ambavadin'ilay mpanan-karena, izay potikanina avy amin'ny latabatryilay mpanan-karena no mba nirifa no hanina, nefa ny baiboly dia milaza fa ny alika no avy ka ny lelaka ny feriny. Ny mba nananan'io mahantra io dia ny anarany, ny anarana hoe Lazarosy, ny anarana hoe Lazarosy dia midika hoe Andriamanitra no mpanampy ahy. Na dia mahantra ary izy, na dia tsy manana mpiay ary izy, na dia ferena ary izy, na dia fadiranofana ary izy, nahita zavatra tao akoatran'izao fiainan'izao fa Andriamanitra no mpanampy azy, Andriamanitra no famonjena ho azy. Baiboly dia milaza fa maty ilay mpanan-karena dia nalevina. Samihafa nefa ny fandevenana azy, fandevenana mpanan-karena, fandevenana malaza. Mba efa nahita fandevenana mpanan-karena ianao? Raha amin'izao fotoana iainantsika izao tomobila maro sesena mitandahatra. Raha amin'izao androtsika izao koronina be dia be misavovona no manaraka ny mpanan-karena. Izao anefa izany rehetrarehetra izany mety ho lefy ihany. Nalaza tokoa ny fandevenana an'ilay mpanan-karena, voalaza ato amin'ny tantara, fa noresahan'ny olona izy fa taoriana kely tsy ela dia lefy ny momba azy manontolo raha ny tety ambonin'ny tany ny resahany. Fa ny tao akoatran'izao fiainan'izao kosa mbola mitoy ny tantara. Ny tao akoatran'izao fiainan'izao, inona ny zava-nitsanga no azavain'i Jesosy mazava tsara, ny zava-miafy ny fahafatesana, niatrika ny mandrakizay ireo olona ireo. Maty koa Lazarosy, andeha aloha ho jerentsika ny fandehan'ny fizotry ny fahafatesan'ny Lazarosy. Maty Lazarosy noho ny soratra masina dia nentiny ny anjely ho anetratra ny Abrahama. Mario nke ny baibolinao hoe eo amin'ny andininy fa 2:20 ary zao no niseho maty ilay mpangataka dia nentiny ny anjely hoe netratra ny Abrahama. Halleloia! Ny olo-marina, ny olona manompo an'Andriamanitra amin'ny andro mbola havelomany azy dia efa misy anjely manodidina azy. Misy andiny soratra masina ny Salamo manao hoe ny anjelin'i Jehova mitoby manodidina izay matahotra azy ka miaro azy, mamonjy azy. Misy andiny soratra masina milaza koa ny amin'ny Salamo hoe izy andidiny anjeliny aminao, eny an-tanany ny hitondran'ireo anao, nyrao tafotoana amin'ny vato ny tongotrao. Izany hoe ny olona voavonjy matahotra an'Andriamanitra dia ny mbola andro fahavelomany efa hodidininy anjely izy, maika fa amin'ny andro fahafatesany. Maty ilay mahantra ho ny soratra masina, nentiny ny anjely izy. Tamin'ny taona 726 no mba nandehanan'ny olona voalohany teny ny volana. Misy astronaute amerikanina 3 lahy izay nitaingina Apollo, nampisoina hoe Apollo 11. Tadidiko tsara mihitsy mbola kelikely tamin'izany fotoana izany. Nalaza mihitsy zany hoe fandehanany sambon-danitra
ho any amin'ny abakabaka tsy hita maso any amin'ny volana any. Zao ny zavatra misy a rehefa mandefa an'ireny Apollo reny. Miatana amin'ny toerana anankiray malalaka. Cap Kennedy zany moa ny antsoina an'le toerana izay andefasana an'ireny Apollo reny. Miatana amin'ny toerana anankiray malalaka ny Apollo. Miataka lavitra daholo ny olona rehetra izay mitazana. Tana maro misy antsoina hoe observatoire. Dia misy ingénieur any anara-maso ny fiaingan'io sambon-danitra io. Ary misy koa radara maro samihafa efa mitindry ny fandehan'io sambon-danitra io. Dia misy fotoana anankiray rehefa velona amin'ny motera anombohany ny antsoina amin'ny teny frantsay hoe compte à rebours. 5 4 3 2 1 0 amiaraka amin'izay savovona manangatetika ilay Apollo ary dia tonga dia miakatra any ambony tsy taka-maso any. Raha variana manara-maso ny olona ary vetivety dia tsy hita intsony. Manomboka miasa kosa ny observatoire sy ny radara rehetra manara-maso izay fandehan'iny Apollo izay nakarina any ambony tsy taka-maso any. Ary ny ingénieur rehetra dia manara-maso miatana eo amin'ny écran manara-maso ny fandehan'iny Apollo iny mandra-pahatonga ny somatsara any amin'ny volana. Tsy misy hafa amin'izany ry havana ny fahafatesan'ny olona marina. Raha eto ambonin'ny tany azy misy anjelin'Andriamanitra manodidina azy, miaro azy, mitaridalana azy, fanahin'Andriamanitra mitondra azy mandrakariva amin'ny andro hahafatesany. Mbola maniraka ny anjeliny Andriamanitra mitarika an'izany olona izany hatrany amin'ny lanitra. Alleloia. Zava-dehibe eo masin'Andriamanitra hoy ny soratra masina ny fahafatesan'ny olona masina. Amin'ny teny frantsay sy amin'ny teny anglisy le teny hoe anjely dia marobe, carried by the angels ozy ny teny anglisy. Tsy anjely anankiray. Lazarus na dia mahanta kely aza ty ambonin'ny tany, na dia ferena aza ty ambonin'ny tany, tsy anjely anankiray no nitondra azy ho an'ny paradisy, fa anjely maro no nitondra azy hiakatra ho an'ny paradisy. Fa ilay mpanan-karena kosa ny mifanohatra amin'izany. Maty ilay mpanan-karena, niatika ny mandrakizay. Ary inona ny zavatra nitranga ho ianao? Nidina ny fanahany. Tsy mba nisy anjely nitsena azy. Misy fotom-pampianarana mantsy amin'izao fotoana izao ry havana. Ary toerina amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy izany fotom-pampianarana disy izany. Misy fotom-pampianarana milaza fa rehefa maty ny olombelona dia izao ny zavatra mitranga. Miala sasatra ao anaty fasanao fotsiny izy aloha mandra-pahatonga ny andro farany. Tsia dia tsia. Miditra mandrakizay ny olombelona amin'ny andro izay hafatesany. Raha voavonjy ianao, raha niova foy ianao, raha nahatatra amin'ny farany ianao, miakatra ny an-danitra makany amin'Andriamanitra. Fa raha ratsy fanahy kosa ianao, ny fanahinao hidina makany amin'ny elo. Ary zany no nanjo ity mpanan-karena ity. Nalevon'ny olona izy, tanterahana somatsara ny fandevenana, fa ny fanahany kosa ilay tena maha-izy azy nidina nakany amin'ny elo. Nahitsy ity baibolitsika ity teo aloha dia hoe fiainatsika, amin'ny teny pirenena hafa ara dia hoe séjour des morts. Fa ny baibolitsika kosa dia nahitsy hoe elo, satria izany mihitsy any amin'ny teny original. Tena misy ny lanitra ary tena misy koa ny elo. Elo izay hidina ny fanahin'ny olona tsy mba manana an'Andriamanitra. Ity tany ity boribory. Tsika dia mianatra any am-pianarana, boribory ny tany. Manam-pahaizana dia efa nahavita karazana tunnel any ambanin'ny ranomasina. Any Frantsa zao, raha ka ny Angletera ny olona dia any ambanin'ny La Manche, karazana ranomasina manelanelana ny Frantsa sy Angletera no anaovan'ny olona tunnel. Dia miainga avao Frantsa mipotra ny Angletera any ambanin'ny ranomasina any no misitrika izy. Mahaboribory ny tany. Raha ohatra asiana lavaka eto amintsika eto dia tokony hivoaka hiboroka any amin'ny firenena hafa any, angamba any Amerika Atsimo, tsy fantatra. Nefa tsy mbola nisy olona nahavita izany naoviana. Inona ny antony ianao? Satria arakaraky ny hidinana any ambany any, miamamay ary ao afovoan'ny tany ao no misy ny elo. Efa mba nandrenao ny amin'ireny vonin-kano mipoaka ireny,
tena pirofo anehoan'Andriamanitra mihitsy rehefa mipoaka ny tendrombohitra avy any ambany any misy rano tamamay ary mitosaka sy mandevina tanàna tsy olona maro ary ahafantarana izany fa tsy moramora ny eo ambanin'ny tany ao mamay afo midedadeda midina tany amin'ny fiaina tany amin'ny elo ny fanahan'ilay mpanan-karena ary tany no nahatsapany fa tena mijaly izy mamela ilaza aminao fa ny fanahy tahaka ny anana ny vatana ratsambatana organe de sens 5 organe de sens dia mba manana fitaova mpandrenesana ihany koa ny fanahy rehefa tonga tany amin'ny elo ilay mpanan-karena dia mbola nahita izy niandrandra izy ka nahita ny Abrahama sy Lazarosy tery lavitra tery maty no ahitana azy nalevina izy fa ny fanahany mbola nahita mbola manana organe de sens izy afaka mandeha nandrehany Abrahama izy ny teny mbola afaka miteny izy mazava aminao ny teny manao hoe nangataka tamin'ny Abrahama izy mba haniraka ny Lazarosy anompoka ny tendrony ratsan-tanany amin'ny rano fa fadiranovana loatra eto amin'ity toerana ity ho izy mbola afaka mahatsapa izy tahaka ny naharariana raha mitsongona tetỳ ambonin'ny tany tahaka ny naharariana raha ohatra ka nisy zavatra nanoatoana ny vatana rehefa tao anaty lelafo ity mpanan-karena ity dia narary nijalijaly ary zay mampatonga an' Jesosy ilaza manao hoe any no isy ny fitomaniana sy ny fikitoanify tsy misy afa-tsy tomany tsy misy afa-tsy fikitoanify izy any amin'ny elo mahatsapa maharary tany keo anefa izy nanana fahatserovana ozy Abrahama tsarovo ozy fa ianao anaka nazo ny zava-tsoa anao teny ambonin'ny tany tsaronao moa fony anao teny ambonin'ny tany tena nanara-po ianao tena ny zava-tsoa anao mihitsy azonao Lazarosy kosa nampijaliana fa ankehitriny izy ampifaliana ty fa ianao kosa fadiranovana mihoatra noho izany misy tevana makadiry ajadona ny elanelantsika tsy afa mitakeny zay ety tsy afa maky ety zay eny aminareo dia nilaza le mpanan-karena nanjary mpangataka izy tany amin'ny elo tety ambonin'ny tany izy tsy nanana zay nahory azy tany amin'ny elo izy nangataka mba hirao re Lazarosy fa manana rahalahadimy aho aiza any ambonin'ny tany any zaty amaizina fahoriana fijaliana fikitoanify any ambonin'ny tany any zao mbola mitohy mivelona ny rahalahako anankidimy angamba izarany fananany izy ireo angamba mbola itoy amin'ny fahafinarirana tahaka dia ho tonga ty amin'ity toerana ity koa izy mangataka aminao ary Abrahama raiko irao Lazarosy ho any ambonin'ny tany mba ilaza tsara aminy tsy ho tonga ty amin'ity toeram-pijaliana ity izy hoy Abrahama na dia misy mitsangana amin'ny maty aza ozy dia tsy ino izany izy fa manana misesy sy mimpaminany izy aoka ino ireo izy fa rehefa tsy ino ireo izy na dia misy mitsangana amin'ny maty aza tsy mety mino mihitsy izy ry ava-malala tsy noenoana intsony tsy misy mpanafana intsony ny fijalian'ilay mpanan-karena fa any amin'ny elo izy ara-finaritra mihain'ny tenin'Andriamanitra eo ambony W ianao amin'izao alahady ariva izao misy olona mijalijaly any ambanin'ny tany any amin'ny elo any efa any Kora Datana Abirama rehefa nanohatra amin'ny sesy tany enefitra ny vava ny tany ny soratra masina ary latsaka velona tany amin'ny elo ireo olona ireo dia dehibe nefa lasa any amin'ny elo any anisan'izany ilay mpanan-karena nangataka hoe mba irao le Lazarosy fa raha misy mitsangana maty dia ino izy ireo nanangana Lazarosy hafa Andriamanitra fa fony Lazarosy mitsangana tamin'ny maty lay anadahany Marta sy Maria vao mainka tsy mino aza ny olona vao mainka nietraketraka aza ny olona ary tsy hoe nanangana fotsiny Jesosy fa Jesosy tena mihitsy no nitsangana tamin'ny maty ary nanambara amintsika ny amin'izany zava-miafina ny amin'ny fahafatesana izany ry rahalasy anabavy manatrika eto amin'ity toerana ity petraka amin'ny fanontaniana aiza no andaninao ny fiainanao mandrakizay aiza no andaninao ny mandrakizay anao manatrika eto misy tanora
maitso volo ao anatin'ny fahalalana tanteraka mihitsy. Misy ankizy eo akaikiny ray aman-dreny no mipetraka, misy antitra fotsy voloko eto amin'ity toerana ity. Aiza ny andaninao ny mandrakizay anao? Etetra ve anao hoe tsy mbola mahatratra zany? Raha izah kosa aloha dia tsy ho tratrany zany atao hoe fahafatesana izany. Ny tolo razantsika dia nilaza ny antitra ozy azo amorotevana tanora vato mandondona, zany hoe mety ho tratry ny fahafatesana na ny antitra na ny tanora. Ny zavatra tokony atao ny miomana mandritry n'izao andro fahavelomana izao. Raha isika rehetra izao mendrika ho any amin'ny elo avokoa. Fa mamela ilaza aminao 2 arivo taona lasa izay misy lehilahy anankiray tonga teto amin'izao tontolo izao. Tany Nazareta izy no nipetraka, Jesosy Kristy no anarany. Nandehandeha nanao soa izy, niantra ny mantra, na nasitana ny dampo, na nasitana ny malemy, na nangana na dia maty azy. Io Jesosy Kristy io dia nilaza ny tenany fa ny fanjakako izy tsy avy eto amin'izao tontolo izao fa avy any an-danitra aho izy. Izao no niaviko ary izao no atongavako eto amin'izao tontolo izao dia hanambarany marina, ary zay rehetra avy amin'ny marina no miainy ny feoako. Fitondra fivavahana tamin'izany fotoana izany, rehefa nahita dia nilaza manao hoe ile ity za olombelona ihany nefa milaza ny tena no zanak'Andriamanitra. Dia nalain'ny olona izy, notsaraina teo amin'ny fitaran'ny Pilaty, dia noendrikendrehana, dia noesorona ny fitafiny, dia nokapohina izy tao amin'ny lamosiny intsivy amin'ny 30, ary nalaina izy ka naantona teo amin'ny hazo fitaliana, nofantsihana ny tanany, nofatsihana ny tongony, notrobarana ny lefina, ny lany voany. Io Jesosy niantona teo amin'ny hazo fitaliana io no zanak'Andriamanitra tonga hanambarany marina teto ambonin'ny tany. Ary raha mino azy aho, raha mino azy ianao, hoy ny voasoratra fa notiavin'Andriamanitra indrindra izao tontolo izao ka nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very any amin'ny elo, mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay. Raha isika rehetra izao mendrika ho any amin'ny elo, fa nohon Jesosy efa nitondra ny elontsika, nohon Jesosy efa nomboana tamin'ny hazo fitaliana, nohon Jesosy efa nanolo tena, dia manana fanantenana ny mba handova ny lanitra isika. Zay mino ny zanaka hoy ny soratra masina no manana fiainana mandrakizay ka tsy hoe lohana fa tafafindra avy tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy. Mba mino ny Jesosy va ianao? Mba efa natolotra ho an'i Jesosy fa amfonao? Raha ho avy aminao ny fahafatesana, raha ho avy aminao zany hoe hiatika ny farany izany, aiza no ametrahanao ny tongotrao. Ndray mandeha misy lehilahy izay miady andrina, nanana olona atao hoe adaladala tao amin'ny trano izay misy azy, dia nomeny karazana hazo io adaladala io ataony fananiahany sy aseny manao kilalao eo anatrehany mandrakarivo. Dia misy baton zay azo nomeny lay andriandahany lay adala ka hoy izy manao hoe zao ny izy ozy ity azo ity omeko anao, ka amin'ny andro zay atanao olona adala kokoa noho ianao dia mba ampitao aminy ity azo nomeko anao ity. Lasa ny andro sy ny fotoana, ndray andro narary lay andriandahy, ary reny lay adaladala fa marary ny tompony, dia lasa izy nakany aminy mba hitsitika azy. Dia nanontany izy, dia hoy lay andriandahy manao hoe andeha amin'ny lalana anankiray aho izy izay tsy hiverenako. Dia hoy lay adaladala, andeha tokoa ianao, aritra firinany ianao? Tsy verina intsony aho izy, fa aritra dia aritra, tsy verina intsony mihitsy zany ianao. Ary raha andeha ianao, inona ny vatsy efa mba nomaninao? Dia hoy raha lehilahy andriandahy manao hoe tsy misy vatsy nomaniko zany ozy. Dia hoy ilay adaladala, raiso aza hoy izy ity baton ity, satria tsy mbola nisy olona nahita olona adala toy izany aho
zala zay na fahadala nefa ny olona andeha lavitra tsy mba manomana mivatsy dia mbola adala kokoa noho izao. Dia ava-malala mba efa nanomana ny vatsinao va ianao. Zany ange no ahatongavatsika ty am-piangonana e. Zany ange no andolehana hivavahana e. Zany ange no ahafoizana amin'ny fahotana sy ny fahazaranaty rehetra e. Zany ane no ezahana amin'ny fahamasinana e. Satria mandalo zao fiainana izao sy ny filany fa ny manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Mandalo zao fiainana izao sy ny filany fa ny manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Fanao ny sera Daoda amin'ny tantara. Ny tantara n'ilay zazalahy anankiray tamin'ny taona 8:700 tany Huntsville tany Texas. Nisy lehilahy anankiray izay mba tsy de nanahoana loatra izy tsy de madita loatra fa niady tamin'ny namany ny lalao karatra ary rehefa samy nienjana ny fia mifanditra teo dia nahatifitra nahafatin'ny namany raha zazalahy io maty tadra any ilay namany ary rehefa nahafatin'ny namany izy dia nosamborina ary dia voaheloka tsy maintsy ho faty. Ny renin'ity zazalahy ity dia totondra tena ary rehefa hoe tsy maintsy ho faty ny zanany dia nanao fangatahana tamin'ny gouvernoura izy hoe io zanako io tsy dia mba nisy fahotana lehibe goavana nataony fa sendra nentin'ny fahatezerana izy ko raha mba sitrakao andriamatoa gouvernoura aoka mba omena famontsorakeloka satria ny gouvernoura irery ihany no afaka manome famontsorakeloka ny olona fe izany mba omena famontsorakeloka ity zanako ity. Ary tsy ilay reny ihany no nandefa taratasy tany amin'ny gouvernoura fa ny tanora namany saiky ny mpiarabelona dia nandefa taratasy tany amin'ny gouvernoura avokoa. Andriamatoa Patinef gouvernoura tamin'izany fotoana izany de kristianina ary nangorakoraka ny fony rehefa nahita fa zay taratasy tonga ray mangataka famontsorakeloka ho andra zazalahy, zay taratasy tonga ray mangataka famontsorakeloka ho andra zazalahy. Nangorakoraka ny fon'ilay gouvernoura dia hoy izy za mihitsy no andeha hoy izy ary anoratra taratasy aho dia hitondra ny taratasy famontsorakeloka ho ao amin'iny zazalahy iny fa za ko mba nahalala fa za meloka teo aloha nefa noho Jesosy dia namela ny eloka izy ary tiako mba ho hita amin'ny olona ihany koa ny fihetsem-po ananan'ny olona rehefa ho atao hoe omena famelan-keloka izy. Nametraka ny akanjony rebareba tahaka ny fanaon'ireny mpitsara ty amintsika ireny Andriamatoa Patinef gouvernoura tamin'izany fotoana izany ary dia nanintsy ny lalana makany amin'ny fontsy nivoaina ny varavarana vy ary dia niditra tany anatin'ny jinja ilay gouvernoura mihaja. Indro zazalahy anankiray tangolika ao anatin'ny fonja mipirina eo an-jorotrano. Ry tovolahy hoy ny gouvernoura mba manan-javatra ambara aminao aho, misy vaovao mahafaly hoentiko aminao. Asa ry izy atao an-tsain'ity lehilahy ity fa dia niavona tsotro zao fotsiny izy zaho izy tsy mila an'izay vaovao mahafaly hoentinao efa nisy maromaro taminareo nilaza fa vaovao mahafaly tsy mila an'izany aho satria hitany tamin'ity masiny angamba hoe manao akanjo rebareba ilay gouvernoura dia heveriny fa olona mpitondra vaovao mahafaly mpitory filazantsara tsy mila an'izany aho izy. Mbola nanantitrantitra ilay gouvernoura zavatra lehibe ange no entiko aminao e, zavatra lehibe izay ahasony fiainanao. Mandehany ianao ilay zazalahy fa rehefa tsy andeha eto ianao rehefa tsy hivoaka eto ianao dia ho atsoko ny mpiambina androakanao eto amin'ity toerana ity. Ay ve hoy ny gouvernoura zay ny teninao zany ny teniko ilay tovolahy. Lasa nivoaka ny trano ilay gouvernoura niaraka tamin'izay niazakazaka ny mpiambina nanatona andra zazalahy hono ahy tsy ny gouvernoura ve no tsidika anao teo zay vao taitra ilay zazalahy ny gouvernoura hoe eno izy ilay mpiambina ary inoko koa fa manana taratasy famontsorakeloka omenanao izy adraiza ny adalako izy. Ny gouvernoura zay manana taratasy famontsorakeloka anafahana amin'ity fonja ity no natositosiko toy izany mekely taratasy mekely penina mba hanoratako dia nanoratra tokoa raha zazalahy ary dia nandefa ilay taratasy tany amin'ny gouvernoura. Rehefa voarain'ny gouvernoura izany navadiny tsy moramora
ary nysoratany hoe tsy lina intsony ny amin'ity raharaha ity aho. Voatery tsy maintsy niatrana anatika ny fahafatesana ilay zazalahy, ary milohan'ny idirany amin'ny famonoana sy ny fanatanterahana ny famonoana azy, nde mba nanontany azy ny mpitondra fanjakana nanao hoe misy teny farany izay mba holazainao ve ry tovolahy? De niteny lehilahy ka nanao hoe misy tompoko. Ento ary ny teninao hoy ilay lehilahy. Zao no mba teniko izy. Zao de tsy tokony ho fatinao vinanaovina fa izah raha mato izy. Lazao amin'ny mponina eto Amerika, lazao amin'ny zatovolahy, lazao amin'ny zatovavy, fa raha izao raha maty tsy no lay dika nataoko, fa noho izao tsy nandray ny famitsorakeloka izay natolotry ny gouvernorat. Tokony ho velona ihany aho, fa noho izany nanofitosika izany de tsy maintsy maty aho ankehitriny, ary dia nandray ny valikeloka novonoina izany tovolahy izany. De afa malala, raha ho any amin'ny elo ianao ndray andro any, fa mety ho tonga ane zany e. Raha ho any amin'ny elo ianao, tsy noho ianao mpanota, tsy noho ianao olona nahavita ny faharatsiana rehetra teto ambonin'ny tany, fa noho ianao tsy mety iaino ny tenin'Andriamanitra, noho ianao tsy mety hibebaka, noho ianao manamafy ny fonao na manitsakitsaka ny ràn Jesosy izay efa maty teo amin'ny hazo fijaliana no ny eloka sy ny fahotanao. Zao andro fahavelomanao zao ny tokony anaovanao safidy. Raha tanora ianao, ty fianarana ianao tsara zany, nefa mifidianany Jesosy amin'izao andro ny fahatanorana zao. Raha olon-dehibe ianao, mahafinaritra mitsinjo no avy, manangana trano, manangana arena ho an'ny zanaka ao arina, fa tsy nitovy ny fiainanao mandrakizay, satria mety indaosina aminao zany. Aiza ny andaninao amin'ny fiainana mandrakizay? Any an-danitra ve? Sa any amin'ny evo? Amin'ny fanapahan-kevitrao no valin'ny fanontaniana. Mitonanao hoe mikika, manao antsoavo, mibeba. Raha mbola tsy mibebaka ianao, raisy Jesosy ho mpamonjy ny tenanao manokana, angataony rany Jesosy anadio anao tanteraka. Fa raha tsy mety hibebaka ianao, ho tsaronao zao toriteny zao. Hitamberina aminao ndray noronan-tsary nisy ny frera Daoda izay na de efa lahy antitra sy mandroso taona azy, mikika eto ambonin'ity pilipitra ity, mitaona ny malagasy pray tanindrazana amintsika hibebaka. Hitamberina aminao zany, nefa ho tratra oriana loatra. Voltaire, lehilahy filôzofy tamin'ny andro tamin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo, de nampiely fa tsy misy Andriamanitra, tsy marina ny fotom-pampianarana, fa misy ny mandrakizay, ary de nanangona disipla izy nilaza hoe tsy misy Andriamanitra. Mbola ianaran'ny tanora ankehitriny any amin'ny université ny asa soratra œuvre nisoratan'ny Voltaire. Fa Voltaire lazaiko anao, aiza ny toerana misy azy ankehitriny? Rehefa nanao an'izany fampianarana zany izy, raha mbola natanjaka de nataony tokoa zany, fa nandroso ny andro sy ny taona. Misy fotoana anankiray na voafatotra ny Voltaire, tsy afaka hiala teo amin'ny farafara intsony, nanomboka narary izy, nanomboka ny tsy lany, tsy nahita fa tsy miambony intsony, ary teo voaraiky tahotra ka nanao tamin'ny mpisabo mpanampy manao hoe mba hiraozy ny mpianatra, mba hitady mpitoriteny, hitady pasteur, anazava amiko ny amin'ny lalana, fa misy zavatra manindindina hiatika fahafatesanao, nefa tsy haiko ny miatika izany. Rehefa tonga tao amin'ny ireo mpianan'ireo taondalatsara mpitsabo mpanampy ka nilaza tamin'ny fanirian'ny Voltaire, de hoy ireo mpianan'ireo, ko izy ihany nanambara taminay fa tsy misy Andriamanitra, izy ihany nanambara taminay zany fotom-pampianarana zany. Eo anatin'ny aretina sy ny fijaliana ve izy ankehitriny no ilaza aminay hoe mandehana hitadiavy mpitoriteny sy mpitandriny, avelao izy ao ireo. Ilay mpitsabo mpanampy kosa de nanao an'izao fanambarana izao hoe hatramin'izay niesako rehetra ho izy, tamin'ny faneraserako tamin'olona, tsy mbola nahita fahafatesan'olona natsiravina toy izany aho. Maty tsy nanam-pahalalana Voltaire, maty nakany amin'ny elo Voltaire, maty ihany, nefa nanana zavatra maro teto amin'izao fiainana izao, tsy nitondra na inona na inona fa tsy nifanahany mianjaka
any ny elo mijalijaly mandrakizay ry ava malalo tena misy ny lanitra tena misy ny elo asaina isika fidio ny anaraka an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao hivavaka isika manapa-hevitra inao anaraka an'Andriamanitra hivavaka isika